Naneni evni himanlona ni fisin ati au Ukraine ni tukteza nambara ni fluenteza rakutambu Jean-Louis arfa tukni ai anararotra arsam tsur miarun tumptsu ni Madagascar ni ptundra ptundra ni vovao volara voa fisitiri rakutosa Atokony anarotra ny fisiny ady any Ukraine ary samjoro miaro ny tombontsoan'i Madagasikara ny mpitondra hoy ny filohan'ny teza Jean-Louis Rakotombo. Nambarany ity mpanao politika ity fa misy fiatraikany ratsy amin'ny toekarena tandrefana ny ady any Ukraine ary sahirana izy ireo. Fa miova tanteraka ny taona amin'izao fotoana izao, io izao hitantsika ao Ukraine efa barataka ny tandrefana satria tsy napoziny izavatra ny sioy hoe isy fiatraikany be amin'ny toekarena. Nina reny sanction nataony reny tsy napoiziny hoe matanjaka ny rosiana tsy azo lalaovina intsony kefa miditra amin'ny monde multipolaire sika amin'izao fotoana izao fa mbarataka amin'ny tandrefana io ary efa maneran'ny Zelensky izy io a ny fanaraka amin'ny rosiana ny mampalahelo a noho le mbola ataotsy hoe misy dominance ny tandrefana taty amin'ny firenena madinika rehetra de mbola mitady anjakazaka foana izy amin'izao fotoana izao de efa manomboka manao rejet amin'izao fotoana izao a any afrika amin'iny subsahelena iny fa manomboka amin'ny rejet mai ny frantsay amin'izao fotoana izao ary tena mahay volotratra de efa miteny aty afrika amin'izao fotoana izao hoe a tena ovana amin'izay le fomba fiasatsika fa resaka concurrence ny tokony atao aty amin'izay fa tsy resaka hoe baikibaitsona tsony afrika na sala amin'izay satria ny donony efa miova Fotoana izao tokony hitodiana amin'ny fiaramiasa zao ny firenena malagasy tombontsoa hoy hatrany Jean-Louis Rakotombo. Mampalahelo ny Rosia amin'izao fotoana izao efa mena varoboba ny zezika. Maninona tsy minegosia any ianao mila zezika? Enin'arivo anie aty amin'izao fotoana izao ny kilaon'ny zezika any efa maimaimpoana. Maninona tsy minegosia satria matahotra ny lafrantsa reny malala ve? Iverina fa tsy tokony izany intsony ny fisainana amin'izao fotoana izao. Maninona ndao ilzay pasa ny tsy samy mbola kitihana satria matahotra amin'ny lafra i Macron ve zay niteny hoe isisy la France tatsy il glorieuse inona ny atahoranao amin'izany takio le izy a teneno ny sadeka ny ampatsika teneno ny union africaine nampatsika abordana le fisainana mbola kolonial ataon'ny frantsay ty zay milaza ndia Macron tany amin'ny firenena mikambana fa ny rosiana no neokolonial zao zao nefa ny ataony aty mbola zava-doza noho ny ataony rosiana izy ka reny ilaina samy joro amin'ireny ary mampalahelo betsaka loatra le babakotom-bazaha eto Madagasikara leo mpanao politika be loatra ny babakotom-bazaha eto ah mahalo tsika tsy etiketsika fa sao de tsy mahazo vola amin'ny union européenne sao de taony frantsay mahamay sao de zao ianao anie efa ataon'ny frantsay mamay e efa ataon'ny union européenne mamay e ny eto aminao nanao terena nanao reny privatisation reny firifiry ny ataontsika hoe fiarikanena teto amintsika babony sasany fotsiny firy taonytsika zay taombanny fehezany efa misy ny banque mondiale nanao ajustement structurel le nanao anzaoso zao be tafavoaka ve sa tsy tafavoaka ka tokony mahalany joro tsika mijery aaiza ny siny tombontsoatsika raha manana ny tandrefana dia miara-miasa amintsika rehefa tsy manana aleo mijery any amin'ny rosiana na any amin'ny sinosy ny sala amin'izay efa heritaona moa izao no nisin'ny ady tao Ukraine izay ifandonany ity firenena ity ampian'ny tandrefana amin'ny Rosia